Manatitra ny araba indray tompo kilasy topoko vavy ary manasanao ampanajana anaraka ny fotoana ny fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra ma-TV. Olona misa iray no namono ihany vokatry ny valanaretsina coronavirus ary 570 ireo tranga vaovao, 570 kosa ireo sitrana vaovao. Araka ny tatitra izay nataony profesora Anta Volontina androany dia fahitana fienany ny tahan'ireo marary sy niakatra kosa ny tahan'ireo izay sitrana somatsara ary avyatrany ny andindininy. Anomboantsika azy aloha iaingo tahaka ny mahazatra antsika nandritra izay fotoana lavalava fohifohy nefa misy orana an'Andriamanitra mbola afaka mizary izany taremarika izany foana tsika isan'andro san'andro satria fantatritsika fa tsy vitsy ireo olona izay liana manerana ny nosy izany dia omena azy ireo tsika rehetra izay manaraka amin'ny vantana indray ny vaovao. Ny isan'ny tranga vaovao voatily dia 570. Ny isan'ireo sitrana somatsara kosa dia 520 sy 200. Ny isan'ireo olona izay mbola mitondra ny tsy mikaretina coronavirus tao anatin'ireo voatily izany nanao ny fitiliana ankehitriny dia 720 sy 710 satria dia ny 950 izy ireo no mahatonga izany dia betsaka kokoa ny sitrana noho ireo tranga vaovao voatily. Ny forme grave dia ny ampy 910 isa 710 zany izy ireo no raisina tanana amin'izao fotoana izao any amin'ireo mpitany misy azy ireo tsirairay avy ary iray no lavin'ny valanaretina Covid-19 250 ny fitambaran'ireo lavin'ny valanaretina. Raha omentsika ety am-piandohana zany dia nisan'ny tahan'ireo olona izay efa maty vokatry ity valanaretina Covid-19 ity teto Madagasikara dia 450 isan-jato. Ny isan'ireo tahan'ny fahasitranana kosa zany dia 420 isan-jato. Ny forme grave indray dia natao hoe ny ampitahana zany dia nisan'ny olona manao forme grave ao anatin'ireo mbola mitondra ny tsy mikaretina na hoe en traitement na ka actif ho isika zany hoe ny 770 mitaha amin'ny 720 sy 710 dia 520 isan-jato ho an'ireo olona izay mbola mitondra ny tsy mikaretina zany mahafantatra fa mitondra ny tsy mikaretina vita fitiliana no manao forme grave amin'izao fotoana izao. Zay zany amin'ny ankapobeny ny fivoaran'ireo taremarika mahazatra antsika na le hoe indicateur izay tsotra dia tsotra fampiasa maneran-tany zany ireo ho an'ny vahoaka rehetra manerana ny Madagasikara mahakasika indritra ny fivoaran'ity valanaretina Covid-19 ity. Araka ny tatitra izay nataony profesora Anta Volontina teo dia niena ny tahan'ireo olona izay mitondra ny tsy mikaretina. Etsy andanin'izany dia nahitana fiainana ihany koa nisan'ireo olona izay tonga manao fitiliana etsy amin'ny CMC village Voara fanadihadiana Volaravoavy sy Tsiry Rakotoarson. Niena tato anatin'ny volana aogositra ny isan'ireo olona tonga manao fitiliana eo anivon'ny CMC village Voara Andotapenaka araka ny nambaran'ireo tompon'andraikitra. Amin'ny ankapobeny dia olona eo amin'ny 200 isan'andro no raisina eto raha toka tany amin'ny 500 izany nandritry ny herinandro roa voalohany volana Jolay. Moyenne fotsiny zany ny azonay lazaina eo amin'ny 200 zany ny fitiliana miainga avy amin'ny village Voara izay alefanay ara-potoana makany amin'ny laboratoire moa zany eo amin'ny 200 eo zany isan'izao. Tany am-piandohana izy io tena be dia be izy io fa ankehitriny zany efa somary mihena zany zay zavatra zay ary eo koa zany tsara ho marihana fa ao anatin'ny amehana ara-pahasalamana ohatra zao izay le valanaretina efa miparitaka ny anatin'ny fiarahamonina dia tsara ihany no mampafantatra an'le olona fa tsy le test intsony zany no stratégie mahomby. Ilaina ny fahafantarana hoe izy daholo ireo olona mety hitondra ny otrikaretina fa entanina koa ny olona tsy miandry valina test vao hitsabo teny fa vao mitranga ny fambarana aretina dia fa tokony anantona mpitsabo dia tonga dia atombokontsika amin'ny fahitana azy iny ny fitsaboana rehetra zany. Ireo olona nifanerasera tamin'ny olona voan'ny Covid-19 na nandalo teny amin'ny CSB2 sy hôpitaly ary olona mivezivezy no tonga manao fitiliana. Misy ireo antota taratasy tsy maintsy takiana amin'ny olona andeha hivoaka ny ivelany. Ny anankiray voalohany aloha dia tokony raha ohatra ka olona andalo fotsiny izy any ivelany, izany hoe olona tsy résident any ivelany izy zany tsy manana nationalité amin'ilay pays ho visitena
dia tsy maintsy mitondra ny photocopie ny visa zay aloha document anankiray tsy maintsy takininy ety amin'ny village voire de ny manaraka an'izay ny billet d'avion photocopie ny billet d'avion zay zany ilaina amin'ireo olona ireo raha ohatra kosa izy ka olona fantatra fa efa mizaka an'izao pirenena amin'ilay firenena andanana fa mety mba hoe nandalo kely taty Madagasikara izy noho ny antony amin'ny resaka ameana ara-pahasalamana de na ampy tsara angambany a les cartes de nationalité an'zareo avy any tokony mampiseho an'iny izy zany de mitondra ihany koa mazava ho azy ny billet d'avion ny fepetra-takina amin'ireo olona ho any ivelany tsy maintsy tonga alohany amin'ny 72 heures dans les 72 heures zany tokony ho tonga izy ety amin'ny village voire anatanteraka an'izay fitilian'izay 72 heures avant embarquement io zany tsy maintsy takiny io raha latsak'izay de tena mialatsininy ety amin'ny village voire satria misy pitsipitsiny madinidinika ny fanaovana fitiliana ka tsy miassure mihitsy zahay hoe ho azon'le olona alohan'ny andehanany ny valin'ny fitiliana natao azy zay zany zava-dehibe tokony ho tonga zany ajaina le roa mifitopolo alohan'ny embarquement ho an'ny olona mivezivezy atao anatin'ny ray ny olona mivezivezy eto Madagasikara makany amin'ny faritra tena takina ihany koa ny fananana zay valina testa izay raha ohatra ka any amin'ny région mbola tsy nahitana kahana coronavirus mihitsy inona ndray zany ny document tokony ilaina amatarana an'izay de mazava ho azy moa zany izy ireo aloha préalablement tokony andalo any amin'ny CCO hakan'le autorisation andanana mivoaka any amin'ny faritra satria iny tsy maintsy ilaina mba hoentina makaty zany le autorisation avy any de mba fatarina meloa ihany koa hoe anvina ny départny zareo makany amin'ny faritra na io piasan'ny orinasa na piasam-panjakana anao mission any amin'ny faritany na koa olona nahazo autorisation manokana hoe nisy antony manokana nahatongavany teto Antananarivo fa mba tonga ny fotoana mba hiverenany amin'izay ody any amin'ny faritra misy azy mikasika ireo olona ho any ivelan'ny renivohitra sy ivelan'ny Madagasikara dia misy ny fepetra takina amin'izy ireo ahafahana manao ny fitiliana ny fitoeram-pitiliana Covid-19 eny amin'ny CMC village voire Andotapenaka dia misokatra 420 ora amin'ny 420 ary mandritry ny 7 andro. Etsy andany zany dia maneho ny fitiliana ireo olona izay mitondra ny tsimikaretina ihany koa ny laboratoire LA2M izay nisokafana tamin'ny 12 Jona 2020 hatreto dia efa tafakatra 9 ny fitiliana izay notontosaina tao ny toerana fanadihadiana vola ravoavy sy Thierry Rakotoarson. Mihoatra ny 9 ny isan'ireo fitiliana PCR coronavirus nataony teo anivon'ny laboratoire LA2M hatramin'ny sokafany tamin'ny 12 Jona 2020 araka ny nambaran'ny professeur Zely Randriamanantany. Fitiliana izay niainga amin'ny fakana singa amin'ireo faritra samihafa manerana ny nosy. Hatramin'ny misokafany ty centre tetra amin'izay dia nisan'ny singa tiliana teto 16622 zany hoe 2,9 tao anatin'izay fotoan'izay zany hoe raha atao izy ao moyenne dia mahavita eo amin'ny 5,700 ka hatramin'ny 700 isan'andro zany no résultat izay mivoaka avy eto amin'ny LA2M arakaraka le izy satria tamin'ny voalohany doany izy io kelikely 9,700 7,700 ohatr'izany tamin'ny voalohany fa avy eo amin'izay taorinan'izay sokafana le teny amin'ny CMC voire dia niakatra be satria tamin'ireny fotoan'ireny misy olatra amin'ny 500 isan'andro miakatra makeny. Atao anatin'izay zany mifampizara le laboratoire ny tena nanao an'le singa teny zany ny HGRA sy ny teto amin'ny LA2M fa nisy fotoana zao atao anatiny ato tamin'ny fotoanany 30 juillet ohatra 7,570 nisy an'ny singa ny tiretena en une journée atao anatin'ny laboratoire zany hoe fa niezaka nanao an'le arak'izay azo atao zany ny laboratoire amin'izay resaka fitiliana izay izy io nizy resaka hoe 72 heures zavatra ny fanarana tamin'ny 72 heures tsina dia hoe rehefa tonga eto amin'ny laboratoire le izy dia anatin'ny 7 ora dia tafavoaka ny résultat niezaka nanaraka an'izay daholo ny laboratoire fa ny tena problema tamin'ireny izay ialana tsiny amin'le olona zany hoe be dia be le singa ao anatin'ny ity laboratoire ity zany mahavita an'izany mamoaka an'izany 700 ka hatramin'ny 700 isan'andro zany fa laboratoire ny HGRA zao eo amin'ny 500 ka hatramin'ny 200 ny vitany isan'andro eny amin'ny CICM manodididina ny 100 isan'andro ny vitany ny Institut Pasteur manodididina ny 500 ka hatramin'ny 500 rehefa tena manenjika izy fa manodididina ny 150 à 200 ny isan'ny résultat avoakany zany hoe ity zany ty laboratoire ity nahavita nanenjika amin'izay rehetrarehetra izay fa
tao anatin'izay araka nambaraka teo hoe tonga dia mbola be diaibe ny tonga en un seul mot tao dia avy eo amin'izay ny gestion izay ny somary nanahirina tamin'ireny fotoan'ireny amin'izao fotoana izao kosa zany ny koba sy nisy an'ilay olona marary rehefa mijerytsika najerena amin'ny télé izy dia efa kame midina ilay olona marary satria tamin'ireny fotoan'ireny ny be diaibe ny olona symptomatika zany hoe misy soritra retina dia tao anatin'izay nisy soritra retin'izay zany no nijerena dia zao efa manomboka ame vitsivitsy ilay olona indrindra amin'izao fotoan'izao zany efa tsy tena hoe normal satria normal tsy isy coronavirus zany fa hoe efa nidikidina le ino misy teo hoe le isan'ny olona izay atao singeto ary mikasika ny famoahana ny valin'ny fitiliana nambarany teo anivon'ny L2M fa miankina amin'ny fahatongana eny amin'ny laboratoire izany amin'ny ankapobeny dia 7 ora aorian'ny ahatongavan'ny singa eny amin'ny laboratoire L2M no ivoahan'ny valin'ny fitiliana Covid-19 mijanona amin'ny fitiliana no ataon'ny laboratoire ary ny plateforme no mandrindra ny fanomezana ny valin'ny fitiliana rehetra. Manomboka mihatsara ny toedra ra eto Madagasikara amin'izao fotoana izao raha ny tatitra izay nataony ireo tompon'andraiki-panjakana samihafa sy tompon'andraikitra ara-pahasalamana ihany koa raha mihoatra amin'ireo firenena hafa dia azo lazaina ho nahitam-boka n'ireo mpakady napetraka hiadina amin'ny valanaretsina Covid-19 tady-baovao vola ravoavy sy tsiry rakotoarso mitay amin'ny firenena hafa any ivelany azo lazaina fa mety ary nahitam-bokatra tsara ny paikady nampiasain'i Madagasikara entina hiadina amin'ny valanaretina Covid-19 hoy ny mpandrindra ny ivitoeram-pitiliana eny amin'ny villageoire Andotapenaka. Raha ny fandehan'ny hoe Covid zany teto Madagasikara dia azo lazaina hoe tsy mena mita mihitsy tsy mena mita zany ny tsika malagasy satria ny antony dia zao io azavainy foana hoe niaraka nitranga ihany eny ny Covid tatia sy tany Eropa sy tany Amerika dia jerevinareo tsara nefany fa tany Amerika tany Eropa mahatratra tamin'ny arivo isan'andro ny maty misy ary 500 fa jerevy tsara fa noho le stratégie nataon'ny fitondram-panjakana ny tsika zany hatramin'izao za tsy manamaivana hoe nisy amin'ny maty fa ny tsika dia mbola saina amin'ny ratsan-tanana zany amin'izao nefa ny eritreritro raha ny fahitako azy kelikely eo zany io raha mitoy foana zany ny ezaka ataontsika satria ny manampaizana maro sy ny ministera maro miady hevitra foana ao anandray ny hitondra azy dia miovaova arakarak'le situation ny ilazako azy ny stratégie andraisana azy ka ho lazaiko anareo tena zavatra hitako sy fahatsapako anazy moa zany nazy fa tany Eropa dia zay hoe 1000 zay ny maty isan'andro tany États-Unis nisy hatramin'ny 1500 jerevy tsara fa ny stratégie antsika amin'ny fitondrana azy mbola isaina misy maty fa isaina amin'ny ratsan-tanana izany zavatra zany tena ny fahombiazana ny fanindiniako azy zany amin'ny zavatra nataon'ny ministère fahasalamana sy ny fitondrana foibe ny ady amin'ny Covid zay niraisan'ny daholobe tao daholo ny mpiatsihatra rehetra zany na dia zany azy tsy mbola tafavoaka ny ady amin'ny valanaretina Covid-19 i Madagasikara miantso ny olom-pirenena hanaja ny fepetra ara-pahasalamana ny mpitsabo dia mila manaja foana tsika zany ny geste barrière mila mitandrina foana zany mila mitandrina hoe anaovana masaka na ao tokantrano ary mila manao masaka ihany koa faniraseran'ny rehetra ao an-trano indrindra fa ny olona fa mahazoazo taona reny dia mila fanasana tanana isaky mihetsika zany manasatanana foana zay vao mikitika ny any amin'ny loha zay zany tsy maintsy tandremana foana zany geste barrière fa tena zay nahatonga ny Madagasikara hoe nety tsara le araka fahitako azy tena nety le izy fa mbola engany itoy tsara foana fa zao ary zay efa velovelomelo kely satria efa niainana tamin'izany tsy nitsokany izy fa dia niaina hoe zao tany Eropa teneniko anareo fa nisy ary nitsokany ny dokotera nisy navela teo ny rehetrarehetra nisy mety hoe raha hoe tsy voafehintsika mety zany fa tsisy an'izany teto ny fanarana ny fepetra ara-pahasalamana toy ny fampiasana ny arovava ny fanasana tanana matetika ny fanajana ny elanelana ray metatra ary ny tia fitangoronana no ahafahana misoroka ny fiparitahan'ny valanaretina Covid-19 hoy ny mpitsabo
manoloana ny fiatsarany toedrara sy ny fanambarana izay nataon'ny filoha-pirenena tamin'ny alahady alina teo dia nanapa-kevitra ny fiangonana FJKM fa misokatra manomboka izao ireo fiangonana rehetra ao amin'izy ireo. Nitondra fanazavana mikasika izany moa ny pastora Irako Andriamazo Soa Ami vola ravoavy sy Tsiry Rakotoarsan. Miverina miasa avokoa ny mpitandrina ary misokatra ihany koa ny fiangonana FJKM ho ny filohan'ny fiangonana ny pastora Irako Andriamazo Soa Ami nosoritany kosa nefa fa ilaina ny fanarana ny fepetra ara-pahasalamana. Misaotra n'Andriamanitra sika riavana fa na dia tena mbola ao anatiny ady amin'ny Covid-19 aza dia efa nambara ny filohan'ny repoblika fa ny faritra Tsinanana dia ao anatiny ny antsoiny hoe phase de décroissance ka miditra amin'ny déconfinement ny ao Toamasina voalohany sy faharoa miverina amin'ny asa andavanandro ny olona. Ny faritra Nalamanga dia efa tratra ilay antsoiny hoe pic ka ao anatiny ny antsoiny hoe phase de stabilisation miverina tsikelikely amin'ny fiainana andavanandro ny olona, miverina miasa hatramin'ny 5:00 ny rehetra, mahazo miasa ny orinasa tsy miankina, misokatra ny tsenam-pokotany, miverina miasa ny mpiasam-panjakana rehetra manomboka ny alatsinainy 10 Aogositra, misokatra ny restaurant rehetra. Ao koa manambara ny foibe FJKM fa miasa avokoa ny mpitandrina FJKM rehetra arak'izany. Ary satria miasa ny mpitandrina dia misokatra koa ny fiangonana FJKM rehetra. Tsy maintsy anterina nefa ny fanajana ny fepetra ara-pahasalamana toy ny natao teo aloha ihany satria araka ny nambara teo dia mbola ao anatin'ny ady amin'ny valina retina isika. Voasoratra hoe mandehana amin'ny fahendrena amin'izay ivelany, hararoty ny andro azo anaovantsòa. Kolosiana 4:5 ary aza menatra ny vavolombelon'ny tompontsika. Timoty 2:1-9 tapany voalohany. N'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Arak'izany dia iverina isokatra ny fiangonana FJKM ary ao anatin'ny fanarana ny fepetra ara-pahasalamana araka ny nambara ny filohany ny pastora Irako Andriamazo Soa Ami. Arak'izany dia miomana ny isokatra sy amerina ny fotoam-pivavahana isaky ny alahady ny fiangonana FJKM ka anisan'izany ny fiangonana FJKM katedraly Analakely. Apetraka avokoa ireo fepetra rehetra ahafahan'ireo mpino manaraka ny fotoam-pivavahana ao anatin'ny fanajana ny fenitra ara-pahasalamana. Nisy fiantraikany tamin'ny fiangonana na teo amin'ny lafiny ara-panahy na ihany koa teo amin'ny lafiny toe-karena ny vanim-potoana fioboana izay somary naharitra. Alova Ramanatsoa sy Mamy Rasamoely. Efa vonona ny andray ireo mpino ny fiangonana FJKM manomboka amin'ny alahady ho avy izao. Raha ho an'ny FJKM katedraly Analakely manokana dia misy ny fandaminana petraka ary ho amafisina ny fepetra rehetra mba hahafahan'ireo mpino manatanteraka amin'ny fotoam-pivavahana ao anaty fahalemana. Efa misy moa ny tapi zany izay misy an'ireo ranom-panafody mamono ny virus amin'ny tongotra izay itsahana. Misy ny fanasana tanana, misy ny fakana fanana, ary ny ao am-piangonana dia noezahana ilay 10 dia naparitaka tanteraka mihitsy ao amin'ny fiangonana. Tsy ray metatra intsony ary elanelana fa mihoatra lavitra ao anatin'izany. Misy ihany koa ny fandaminana ao anatin'izany toy ny fanaovana ny rakitra dia tsy apasipasy ny fanatazan-drakitra iny fa ilay dikona rainy ihany mitazona an'iny mba tsy siny izay fifamindrana izay. Amin'ny asa fanompoana indray dia toy izany ihany koa ny eny amin'ny pilipitra dia efa misy ny fandaminana natao eo aloha ny micro, efa misy fandaminana ao anatin'izany no fiarovana ho an'ireo mifandimby micro. Eo ihany koa ny fametrahana ranom-panafody izay mamono an'ireo virus izay mitsingeva. Eo amin'ny fanosana rakitra ny tena zavatra sarotra satria raha misy ny tena mpitondra nyity tsimokaretina ity dia ny voly. Noho izany ireo mpanisa rakitra ireo dia efa ary fitaovana tsara mihitsy amin'ny fanisana ny rakitra io mba tsy ho tratra n'izay aretina izay. Ny fidirana dia efa voalamina tsara, tsy tonga alohan'ny fotoana ary rehefa mirava efa misy dekona tonga dia mamoaka ny olona mandeha avy hatrany, mahazatra ny fiangonana mantsy le faly mihaona dia mitangorongorona na eo ivela amin'ny fiangonana na mialoha amin'ny fanompoam-pivavahana dia ezahana mihitsy mba tsy ho hisy reny rehetrarehetra ireny.
fa niteraka fahabangana teo amin'ny lafiny ara-panahy iny vanim-potoana fioboana naritriny ho an'ny fiangonana sarotra tokoa no nitantana ny lafiny ara-panahy no ny amin'ny tsy nahafahana ny ona na izany ara niezaka ny fiangonana nandefa ny karaha ny toroteny rehetra sy fampianarana isan'andro tamin'ny alalan'ny tambajotra-tserasera tamin'ny alalan'ny youtube ary tamin'ny alalan'ny ihany koa ny site web ny FJKM katedraly Analakely isan'andro zany dia misy reny na izany aza nefa misy ihany ny fabangana satria misy ireo olona tsy manaraka n'ireny teknôlôjia reny ary dia nezana moa ny fifanentanana eo amin'ny sampino mba hiezaka hifampizaran'izany arak'izay azo atao ahafana manatanteraka an'izany fa samy hafa ihany koa no makaty am-piangonana sy ny miatrika an'ireny a manatrika aty am-piangonana ianao a somary tena misy fifantohana misy kokoa fa raha ohatra ianao ka any an-trano somary tsy dia namipetraka tsara ny fifantohana eo ihany koa ny fahabangana tao anatin'izany a be dia be ny ezaka ataon'ny sampana ny fampianarana katekomena zany rehetrarehetra zany dia tsy tanteraka tao anatin'izany vanim-potoan'izany ary ny tena nanahirana indrindra dia izao ny antom-pisian'ny fiangonana dia mifahoriana zany tena matanjaka be amin'ny antom-pisian'ny fiangonana mampahery an'izay trapahoriana misy vanim-potoana nefany tsy afaka makaty am-piangonana ireny olona tokony ampaherezina ireny fa ny mpitandrina kosa tao anatin'izay vanim-potoana izay dia nanatanteraka foana ny fampaherezana isa tokantrano tratra ny fahoriana tao anatin'izay ary matoko sy mino fa mbola afaka natanteraka an'izany any a ho marika any ahoana fa ny fiangonana dia vonina amin'ny fampaherezana araka ny iraka nampanaovina azy nisy fiatraikany teo amin'ny lafiny ara-toekarena sy ny fanodinana raharaha-piangonana amin'ny ankapobeny ihany koa ny fameana raha-pahasalamana fa ny fahavoazana farany koa dia izao mahakasika ny araboly raha malala fa tsy mba toy ny orinasa ny fiangonana fa ny rakitra ny adidy ary ny fanomezana omen'ny olona ny veloman'ny fiangonana betsaka mihitsy ny moa ny trapahavoazana tao anatin'izany rehetra izany fa ny ahoana ny fomba niatrehana azy mazava be raha sala miteto amin'ny FJKM katedraly Analakely dia ireo tetikasa rehetra aloha no najanona projet ny tiako tenenina an'izany manana projet be dia be zay ao anatin'ny taona ray a dia ny projet rehetrarehetra najanona fa ny vola teo dia nantaovana ny fampandehanan-draharaha ny fiangonana misy fampandehanan-draharaha zay tsy azo ilany dia ny fampandehanan-draharaha no tanterahana tao anatin'ny vola teo am-pelantanana fa projet rehetrarehetra kosa tao anatin'izay dia tsy maintsy nahato aloha toy izany ihany koa ny sampana ao anatin'izay indroa miataona ihany ny fotoam-pivavahana amin'ny alahady avy izao ka dimapolo isaky ny fidirana ny mpino ho endrasana misy ny lamina napetraka ahafahana mandrindra ireo izay te anatrika ny fotoana manomboka miverina tsikelikely amin'ny laoniny ny fiainana amin'ny andavanandro eto amin'ny faritra Analamanga ny valopolo isanjato ny mpiasa eo anivon'ny ministera ny fitsinjaram-pahefana sy ny asa vaventy kosa no efa namerina sy ny verina namonjy ny asany nanomboka ny alatsinainy lasa teo samy miezaka aloha ny mpiasa rehetra manao izay amonjeny ny toeram-piasany fanadihadiana Norbert Rakotomalala andro faharoa amin'ny fiverenan'ny mpiasam-panjakana mamonjy ny asany androany saika efa tonga ny asa avokoa ny akamaroan'ny mpiasa raha ny hita teto anivon'ny ministeran'ny fitsinjaram-pahefana sy ny asa vaventy ho an'ireo mpiasa eo anivon'ny PRMP sampanarairay eto anivon'ny ministeran'ny fitsinjaram-pahefana sy ny asa vaventy dia samy manao izay atongavany any ampiasana izy ireo akoatra ny mandeha tongotra sy ny mandeha fiara dia ny mandeha moto aloha ny tena betsaka taorian'ny tenin'ny président io moa zany dia nanomboka tamin'ny latsinainy efa 80% mampiasa atao amin'ny ministera zany efa manomboka ny asa tsy misy mihitsy le transport imbonana fa satria moa zany efa nazo ny baiko iny manomboka miasa amin'izay dia samy miezaka aloha manao izay atongavany aty ampiasana mampiasa tsirairay niova mihitsy satria nampiarina foana le barrage sanitaire dia zahay tsy mandray olona tia ambony mihitsy tsy miakatra aty zany le olona fa any ambany any azy zany zareo dia zahay no midina raha tena misy zavatra tena ilaina maika mora tsy dia misy zavatra ilaina maika dia resahanay aloha zany izy raha tsy maika le olona dia mba manaraka izy miverina fa raha maika le izy rehefa tena zavatra tena urgent dia mampaty any le olona ny atandro zany zay samy mitondra sakafonay satria tsisy fisakafoanana aty dia samy mitondra sakafo dia misakafo aty ampiasana
dia ny ariva ohatrany le fahatongavana ihany koa samy manao izay hatongavany mody amin'ny efatra eo daholo zay dia fa mipetraka hatrany kosa ny sakana ara-pahasalamana ho an'izay rehetra miditra eto amin'ny ministera na mpiasa io na ho an'ny olona manandraraha. Fa mbola miatra hatrany kosa ireo fepetra ara-pahasalamana samihafa ao amin'ny faritra Matsiatra Ambony hoentina indrindra miady amin'ny fianaky ny valana retsy na Covid-19 manazava mikasika izany indrindra moa ny général de brigade Tsiketa Bernard commande ny CIRGN Fianarantsoa. Mitohy 12 indray moa zany ny fiboina ara-pahasalamana izay nivoaka tamin'ny lahady teo. Ny rapitsony ny andro ny any moa ny fanao dia mivory ny OMC ny région rehetra atao faritanin'ny Fianaratsoa izay mandrindra ny fandaminana anambalana ny toromarika nampitany filaminana zany na ao amin'ny fahasalamana. Ny eto amin'ny Mahatratra moa zany tsika zao eto amin'ny vavadiny Grand Sud-Est dia mbola hitatsika fa ny barrage sanitaire dia mbola mitohy izay hitanareo teo fa mbola mitohy barrage sanitaire. Ary ihany koa moa zany ny fanaraha-mason'ny tomobile ny zone nationale moa zany sisy mandeha intsony fa ny zone ny ao interdistrict ihany no mandeha. Ny Fianaratsoa mandeha Ambalavao, ny Fianaratsoa mandeha Kalamavony, ny Fianaratsoa mandeha Ambomasoa. Ohatran'izany ihany koa ny any amin'ny Vafy, ny any amin'ny Vadivady Fitovonany, ny mandeha any Mananjary, ny avy eo Manakara mandeha Mananjary, ny mandeha sy mandeha ny Andranomafana. Fa ny taxi brosy mandeha aty amin'ny région zany ny eto Mahatratra dia tsy misy. Ny sud-est koa moa zany dia ohatran'izay ny Vangaindrano farafangana dia mandeha ny taxi brosy. Fa akoatra moa zany ireo mahazo alalana autorisation zay nitovizana ny fitondrasana razana. Ny razana zay voan'ny coronavirus dia alevina avy hatrany amin'ny toerana zay nitsangany ilay fahafaitesana. Fa kosa zay akoatra ny aretina akoatra ny coronavirus dia mahazo mivezivezy na mandalo. Fa kosa ny tompon'andraikitra ny CRCO na CCOR dia manontany amin'ny toerana zay andehanany le razana. Ohatra ny avy any Moromanira raha andeha aty Fianaratsoa dia misy fifandraisana aloha ataony zay vao manome autorisation ny CRCO na CCOR mba ahafahana ny miditra avy hatrany reny razana tsy voan'ny coronavirus reny. Manohana trany ireo etsika ataon'ny fitondram-panjakana malagasy ao anatin'ny ady amin'ny valana retsy na Covid-19 sy ny fandraisana tanana n'ireo fianakaviana marefo ny gouvernement américaine vola $5 nonatolo no fanohanana ny fandaharana azy fandefasana vola fanampiana amin'ny alalan'ny finday ary avy hatrany ny anjinjinjy. Olona misy 3 sy 4 sy 3 hetsy avy amin'ny fianakaviana tena sahirana vokatry ny valana retsy na Covid-19 no hisitraka ilay programme de transfert monétaire na fandarana azy fandefasana vola fanampiana amin'ny alalan'ny finday. Vola $5 no natolotry ny gouvernement américain na tamin'ny alalan'ny masovo américaine ao amin'ny fampandrosoany iraisam-pirenena na ny USAID hoentina manohana izany fandarana azy izany. Araka fanazavana dia ireo olona miasa eo amin'ny sehatra tsy ara-dalàna avy amin'ny fianakaviana ahitana ankizy na be antitra na olona misy fahasembanana no lahara-pameana amin'izany fizarana izany. Poniny eto Antananarivo, Fianarantsoa, Toamasina, Moramanga, Taolagnaro ary Manakara no hisitraka izany araka ny fanazavana. Ny tanjona dia ny ananan'ireo fianakaviana malagasy sahirana vokatry ny valana retsy na Covid-19 sakafo ampy. Ny fitondram-panjakana malagasy moa no namolavoly ity fandarana sy ity saingy ny fandarana sy ny firenena mikambana momba ny sakafo na ny PAM no mitantana sy mizara ireo fanampiana amerikanina ireo. Nitondra ny Evans malona ny fiara-miasa miaraka amin'ny firenena malagasy kosa ny ambassadeur-ny Japon Andriamatoajaina Yoshiro Higuchi. Tafiditra amin'izany sy niady amin'ny arety na Covid-19 sy ny fanampiana omeny ny fianakaviam-be iraisam-pirenena amin'izany ady ara-pahasalamana izany. Valan-dresaka izay nataony tamin'ny gazety malaza sy ny vondrona matv no entina aminao anatin'ity fanadihadiana manaraka ity. Marc Antoine sy Mami Rasamueli.
Anisan'ny firenena nanolotra fanampiana entina miady amin'ny aretina Covid-19 ny firenena japonais. Misy arak'izany ireo tetikasa maro samihafa entin'ity firenena ity manampy an'i Madagasikara ka anisan'izany ny fampitaovana ny rafitra ny fahasalamana sy ireo mpiasa ny fahasalamana. Manoloan'izany kosa nefa dia nanamafy ny ambasadorn'i Japon fa antoky ny fombiazan'ny fiara-miasa sy ny fifampitokisana amin'ny vahoaka sy ny mpiara-miombina antoka ny mangarahara amin'ny fitantanana ireo fanampiana ireo. Ny firenena japonais hoy nambarany dia mpandray anjara mavitrika ao anatin'ny tahirim-bola iraisam-pirenena sy ny banky iraisam-pirenena. Noho izany hoy izy dia manara-maso akaiky ny famatsim-bola sy ny fampiasan'ireo vola ary ireo fanampiana maro samihafa izy ireo. Fa ny tazona lehibe io kosa ny nambarany dia ny ahafahan'ny vahoaka malagasy izay voasahana amin'ireo fanampiana ireo misitraka izany. Ilaina noho izany ny fametrahana monitoring mamaritra ny fampiasana ireo fanampiana. Nandritry ny valandresaka nataony ihany no nanambarany ity ambasador ity fa ilaina ny fanokafana ny sistandy ahafahana mamerina mihodiny indray ireo orinasa vaventy toa ny Ambatovy sy ireo tetikasa fampandrosoana maro samihafa miantona ankehitriny. Nanamafy koa ny tenany fa ireo tetikasa lehibe toy ny fantarana ny serana Tsambony Tomasina, ny fanamboarana ny tetezan'ny Mangoro ary koa ny fanamboarana ny tohadrano any Aloatra noho ny fatongavany valan'aretina Covid-19 teto Madagasikara dia voaterina andaon'ny firenena malagasy ireo teknisiana sy mpiasa vahiny voasahana amin'ireo tetikasa ireo. Manoloana kosa ny fiara-miasan'i Madagasikara sy Japon dia nanome tokony ny tenany fa nanamafy ary hanatsara hatrany ireo fiara-miasa. Nanamafy moa ny tenany fa manana fanetretena dia hampandrosan'i Madagasikara ireo tompon'andraikitra isan-tsokajy eto Madagasikara toa ny Flora Duela sy ireo filoha teo alohan'ny onany. Samy manana ny fomba fijery noho izy ny olo-manakaja ireo saingy mila vondrona hoy izy izany fomba fijery izany ahafahan'i Madagasikara mandroso bebe koa eo amin'ny sehatra radio-karena sy ara-tsosialy. Indreto kosa tolotra anao indray ireo vaovao tapatapany izay tsara ho fantatra amin'ity androany ity. Trangam-piara-monina samihafa no rao ao anatin'ity fanadihadiana ity. Fiara sprinter misa roa sy minibus Toyota Irenitra tiaky ny Zandary sy nitatitr'olona tsokosoko omaly teny amin'ny lalan'ny Talatamaty sy Ivatoindy. Samy nametraka takelaka transport de personnel teo amin'ny fitaratra anoloana izy ireo mba ahafahany mandeha. Rehefa natao anefa ny fanamarinana dia osika ireo taratasy noentin'izy ireo. Marina fa ny tondra-pandeha misy 23 avy ireo sprinter ary 12 kosa no entin'ireo minibus. Nampidirina ambalam-pamonjana moa ireo fiara. Ireo mpamily kosa no tazomina eny amin'ny kompanian'ny Zandary Ambohidratrimo natao famitorana. Bolabolana palissandre misy 5.7 sy 700 izay nogiaza natao nisy rana Tsambony Mahajanga hatramin'ny taona 10 no fantatra fa nirehatra. Tamin'ny herinandro no nitrangana izany loza izany ny alarobia 10 aogositra tokony tamin'ny 2 maraina. Raha ny vaovao farany voaray dia misy 780 ireo tena kila tanteraka. Mbola azo navotana kosa ny 770 sy 200. Efa misokatra ankehitriny ny fanadihadiana izay tarihan'ny Zandary avy ao amin'ny borgadiny serana Tsambony Mahajanga mikasika izao fahamaizana izao. Jolay misa 10 nanafika tao Ambarara tany amin'ny distrika ny Soavinandriana tamin'ny 1 Jolay lasa teo no sarony mpitandron'ny filaminana. Vola 5 alina sy 3 hetsy ariary finday panneau solaire kojakoja ny tokantrano lamba fitafy akoho amam-borona no lasandro Jolay tamin'izany fanafian'izany. Naratra tamin'izany ihany koa ny tompontrano izay niezaka nanohitra ireo mpanafika roa avy amin'ny ankilany ihany koa naratra no ny angom-baovao nataon'ny Zandary avy amin'ny poste avancé Amparaky dia tratra ny iray tamin'ireo Jolay ny voalohany volana Aogositra lasa teo. Nanao tovakana avy eo ny fitorohan'ireo namany. Natolotra ny fitsarana izy ireo omaly ary nampidirina ponja Vonjomaiky. Lehilahy iray 95 taona nanolana Anjanabady ny 12 taona monja no nampidirina ponja Vonjomaiky tany Sainte-Marie taorian'ny fitarainana voarain'ny polisy ny sabotsy lasa teo mikasikezany herisetra ary anofo izany no nisamborana nyity lehilahy ity. Araka ny fantatra dia ny 3 aogositra lasa teo no nitrangan'izany loza izany. Ny telona olany ilay ankizy tamin'ny fotoana nandehanany reny tany amin'ny tsena no rahonany indray avy eo sady notambazany vola tsy tantara ny zavaniseho. Gaga nefa ilay reny nahita ilay vola teny an-tanan'ilay zaza ka nanontany teo no nivoahan'ny resaka no samborina avy hatrany ilay ray kely niakatra fitsarana omaly ary zao nampidirina ponja Vonjomaiky izao.
lafa mavao hafa mihitsy kosa indray anidina tany sambavy ny ekipan'ny ministerany tontolo iainana sy ny fandrosoana lovainjafy izay notariandra mato ministra mba miafitsy vainala rarinirina ny izoma fitony volana aogostra lasa teo nijery fotony ny traika efa tsara amin'ny fambolekazo izay vitany plateforme de concertation à la filière huile essentielle sy ny GIE ao Matsatra ambony misehatra amin'ny toekarena maintso vola ravoavy sy tsiry rakotoarsan miara-dalana ny fanamaitsony sy ny fampiasana ny azo amin'ny filana amin'ny fanodinana ny etomenaka ny plateforme de concertation à la filière huile essentielle sy ny GIE ao Matsiatra ambony misehatra amin'ny toekarena maitso mahavelombolo ny fandraisana andraikitra toy izao ary ezahina ao aparitaka eran'ny Madagasikara ny fomba fambolekazo mahomby entin'ireo mpandraraha ireto ony avy amin'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana lovainjafy. Ilaina ny fampitomboana ny sehatra fiarikarena maitso toy izay mba hanatrarana ny vina Madagasikara maitso sy ampitomboana ny fiarin'ny mponina sy ireo mpandraraha ony ministry ny tontolo iainana. Ny fahitana ny fomba nambolekazo teto dia tena manome fanantenana tokoa hoe mety ho tanteraka mihitsy ilay vina hanamaitson-drain'ny Madagasikara rehefa mipetraka tsara ny paikady sy fomba fiasa toy izao zany hoe araky ny tazantsika ireo aorian'ireo zany dia sady mandeha ilay fanamaitsoana nefany eo ihany koa ny fampiasana an'ireo hazo izay ilaina amin'ny andavanandro na ho an'ny fanodonana lohamenaka izany na ho an'ny mponina na ho an'ny sehatra tsy hafa ihany koa. Ny eritreritry ny ministera raha mahita zavatra toy izao dia hoe tsara ny ampitomboana ny karazana traikefa sy karazana sehampiarina maintso toy izao ahafahantsika zany mitondra makany amin'ilay vina fa indrindra ihany koa ahafahana manome fiarikarena izay manko ny averinay foana ny mahazava-dehibe an'izay manambatra ny tanjona ara-tontolo iainana sy ny ara-piarina ho an'ny mponina sy ho an'ny mpandraharaha izay. Nambarany Dr Ravelson filohan'ny GIE na ny groupe d'intérêt économique no sady solombavam-bahoaka ny Fianarantsoa fa sady afaka nampiasa ny ampahany azo izy ireo nampiasaina amin'ny fanodinana izay ataony no afaka nanamaitso ny toerana ihany koa. Tsy mampiasa kitay betsaka intsony ihany koa izy ireo amin'ny fanodinana ny etomenaka fa briquette izay azo avy amin'ny fanodinana ny artemisia ao amin'ny Bionex ny ampiasainy satria mora lavitra noho ny kitay izany. Zany ny ao amin'ny PECAF sy ny GIE izay mijery ny fambolekazo hitantsika eto rineto efa taona sy enim-bolana eo izy tia ary nanomboana azy dia niarahana ny salata ao amin'ny zareo amin'ny tontolo iainana nanomeny zanakazo fa anjarany kosa nanomana ny tany dia namboly dia nikarakara azy. Karaka ny hitanareo ity zany dia natao somary mifanety ilay azo amin'ny voalohany dia sady tondrana no sy nazezika dia mifanenjika miakatra aingana dia aingana. Rehefa tonga amin'ny avony any amin'ny 10 metra na 8 metra dia nanasorana ny anankiray ao anelanelany dia iny nampiasaina nanaovana boîte de chauffe na ampiasaina amin'ny totanena fa ny sisa najanona. Dia hitantsika amin'izao zany fa tokony mila toerana malalaka dia ajanona hofananany ao amin'ny zareo amin'ny ministera ny tontolo iainana ny vita voly rehefa avy natao zany. Ary mariako fa talohan'ny lehibe an'ity dia efa nampiasaina na ambolena géranium azo ambolena voly hafa zany ao mandrapitsirin'ilay azo hiakatra ambonimbony. Vonona ny mbola anitatra ny fambolekazo ny mpandraraha misehatra amin'ny fiarina lohamenaka ao Fianarantsoa ary iarahan'ny ministera manatanteraka izany. Dia izay ankitopoko lasy topoko vavy no netiko indray nanakatona tanteraka ny fotoanan'ny fampalalam-baovao teto amin'ny fahitalavitra ma-TV tamin'ny ity alina ity makasitraka anao izay nanaraka izany hatramin'ny farany tsy mbola manasanao hatrany anaraka ireo fandarana samihafa izay efa nomaninao anao eto amin'ny fahitalavitra amin'ny ity alina ity ny tena kosa dia mametraka indray ny veloma mandrapitafa.